Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Que tu remplis ce lieu de ta présence, nos cœurs arides ont besoin de sentir. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Tu remplis ce lieu de ta présence, nos cœurs arides ont besoin de sentir. Brûler encore, tout comme au premier jour, quand dans ta grâce tu nous as secourus, nous pardonnant dans ton immense amour, purifié par le sang de Jésus. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange te demander de venir en ce lieu. Je tends mes mains, j'ai soif de ta puissance. Viens, Esprit Saint, oui, viens, Esprit de Dieu. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange te demander de venir en ce lieu. Je tends mes mains, j'ai soif de ta puissance. Viens, Esprit Saint, oui, viens, Esprit de Dieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes, ô Saint-Esprit, rallume le feu. Ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes, ô Saint-Esprit, rallume le feu. Ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Ô Saint-Esprit, on vient dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Ô Saint-Esprit, on vient dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Vetsovetsopo zay atolotra. Vola sy ny harena samy samy tsy mananana fa indro indro vavaka mangina fanoloran-tena ho anao Tompo. Ny fanahy iombonena aza mba mandao anay Ianao kolokolo izahay mitombo fahendrena ka tsy hahafoy hiaraka aminao. Onja sy rendrarendra samy samy te handrava anay. Soa ihany soa fa eo ianao fanahy vonona hitahy ny fiainana. Ny fanahy ometeza mba handray anay ho mpianatra. Avia ianao ary mampahereza hahatonga anay mba ho iraka. Haleloia. Jesosy fitsapana samy samy manakidy anay ka tany anaty mafana herim-po vaovao lasa ho anay. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio talata faha-19 ny volana mey 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, raha henao ny hira anankiroa teo an, dia manambara ny amin'ny Fanahy Masina. Aleloia. Manambara ny amin'ny Fanahy Masina satria izay izany no nitarihan'ny Fanahy Masina ahy ny amin'ny andro anio ary koa amin'ny alakamisy satria fantatsika tsara fa amin'ny alahady ho avy izao dia fantatsika fa andro fahatsiarovana nantsotrahan'ny Ray ny Fanahy Masina ho antsika zanany rehetra izany fahatsiarovana tamin'ireo Apostoly tamin'ny andro efa lasa izany. Ka io izany no nahatonga ahy nandray an'io momba ny amin'ny Fanahy Masina. Deraintsika ny Tompo satria ilay Fanahy Masina lehibe, Izy no eo amintsika zanak'Andriamanitra rehefa tena ao amin'ny Ray tokoa isika. Asa na tsapanao ny herin'ny Fanahy ao aminao rehefa tena ao amin'ny Tompo tokoa isika. Nefa ny tsara ho fantatsika fa ny Fanahy Masina dia tsy mitoetra ao amin'ny trano tsy masina. Aleloia. Mazava be satria izany hoe Fanahy Masina ka raha Izy no masina dia tsy hitoetra mihitsy ao amin'ny trano tsy masina izany ny Fanahy Masina fa tsy maintsy ao amin'ny trano masina ihany. Aleloia. Ka ny trano masina tompoko a dia ny vatantsika. Aleloia. Vatantsika olombelona no atao hoe trano. Tempolin'ny Fanahy Masina. Enga anie ka tena ho tempolin'ny Fanahy Masina tokoa isika tsirairay avy a, satria izay no tian'ny Tompo ho amintsika mba tena ho tempoliny isika ary tena hitoerany a, ahafahany manjaka izany a, dia hiasany, ahafahany miasa malalaka tsara ao anatintsika. Satria Andriamanitra lehibe no Andriamanitra tompointsika ka tokony tena ho tempoly mendrika tokoa ho an'ilay Ray lehibe isika amin'ny andro iainantsika ety ambonin'ny tany. Satria Andriamanitra tsara ny Andriamanitra antsika ka tokony tena ho tempolin'ny Fanahy Masina tokoa isika tsirairay avy. Ry havana hivavaka aloha isika alohan'ny handraisantsika tenin'Andriamanitra satria fantatsika tsara fa Ny Tompo no hanantonantsika eto. Ny Ray any an-danitra no hanantonantsika eto. Ka ny Tenin'Andriamanitra izany anio sy amin'ny alakamisy dia momba ny Fanahy Masina. Afaka miomana tsara ianao amin'izay mba ho feno ny Fanahy Masina rehefa tonga ny fotoana amin'ny hanjotrahan'ny Tompo ny Fanahiny amintsika zanany. Nefa ny aza miandry io fotoana io ihany hoe andron'ny Pantekosta. Fa isika dia tokony handray ny Fanahy Masina isan'andro, tokony ho feno tafotafo Fanahy Masina isan'andro isika. Ka hivavaka aloha isika tompoko a, hidera ilay Andriamanitra antsika, ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka izay antontsika eto. Aoka tena hiditra amin'ny Fanahy mihitsy ianao a, tena hoe hiditra any an-danitra mihitsy ny Fanahinao a, mba hihaonanao amin'ny Tompo a, mba hanana anjara ianao a, amin'ny fotoana eto a, satria izay no mahatonga antsika eto, tena hoe hihaona amin'i Jesosy a, no hahatongavantsika eto. Ka hivavaka antsika tompoko a, aloha handraisantsika ny tenin'Andriamanitra momba ny amin'ny Fanahy Masina iray. Ataovy ny vavakanao a, dia za koa hanao ny vavakako amin'ny côté-ako a, ho antsika tsirairay avy. Hivavaka antsika Tompo, hiantso an'i Tompo Andriamanitra antsika. Ray malala ô, misaotra Anao. Satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Misaotra Ray satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakanay Ray a no ahafahanay mivory eto amin'izao andro alina mangina izao. Fa noho ny hery avy Aminao Ray malala ô, Enao rery ihany no afaka mitarika anay, afaka ahatongavanay eto amin'izao fotoana izay ivavahanay Mitady Anao izao Jesosy malala ô. Ka indreto izay Tompo ô miantso Anao, midera mankalaza Anao, manaja Anao Jesosy a, satria Ianao ilay Yeshua Mashiah, Ianao ilay Mpanjaka ny mpanjaka, Ianao ilay Tompo ny tompo, Ianao irery ihany no mendrika ho deraina, mendrika kalazaina Jesosy malala ô. Ka indreto izay zanakao tsirairay avy amin'ny toerana izay misy anay. N'aiza n'aiza Tompo no misy anay Jesosy a dia mitady Ianao izay Jesosy a mba te hihaona Aminao Jesosy Tompo ô manasa Anao izahay a amin'izao andro alina izao manasa Anao izay Tompo ô mitongava amin'ny toerana misy anay Jesosy a atreho izay Jesosy a mba ho tena fivoriana masina tokoa no ataonay amin'izao fotoana izao Jesosy Tompo ô mila Anao izay fa tsy mahavita tena izay Jesosy malala ô amin'ny fiainanay amin'ny fandalovanay ety ambonin'ity tany ity. Ka manasa anao Jesosy hoe mitongava soa Jesosy ô manatrika anay amin'izao fotoam-bavaka izao. N'aiza n'aiza no misy ny zanakao Jesosy a dia atreho izahay, atreho Jesosy a ary ok ianao a hanavao ary tena hanova anay tsirairay avy a ary hahazo hery ny Fanahy Masinao izay vao hisaraka eto Jesosy. Satria Tompo ô, Ianao dia mpamela heloka, Ianao dia mpamindra fo Jesosy a, ka miantso Anao izay Jesosy a, atreho izay. Tompo malala ô, mangataka ny Fanahy Masinao, aoka Ianao Fanahy Masina hitarika anay eto, aoka Ianao Fanahy Masina hiteny amin'ny alalako, aoka Ianao Fanahy Masina hanova anay zanakao tsirairay avy izay vao miala eto Fanahy Masina ô. Mangataka aminao aoka Ianao hikasika ny tsirairay avy tena hifoha tanteraka. Satria efa ketsa dia ho avy Ianao Jesosy. Jesosy Tompo ô, mangataka ny ranao izay Jesosy handrakotra anay tsirairay avy amin'ny toerana misy anay. Tompo malala ô tsy faly ny fahavalo efa romotra izy Jesosy a! K'Ianao Tompo efa nanome anay ny hery sy ny fahefana Jesosy a! Tsy maintsy roahana Jesosy ny fanahy ratsy Jesosy a! Ka amin'ny anaranao Jesosy avy any Nazareta no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, ny asan'ny devoly ratsy rehetra dia fodoraina amin'ny ranao izany Jesosy ivelan-davaky ny helo izany tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay, miala ny asa matin'ny Belzeboba rehetra, dorana amin'ny ranao izany Jesosy avy any Nazareta ary atsipy ny lavaky ny helo izany, miala koa ny devoly Losifera, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy mpamitaka rehetra dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, miala anatin'ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny fanafihan'ny fahavalo rehetra, miala ny écran devoly ny mpamosavy, ny fanahy ratsy rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny fanahy ratsy izay manafika anay devoly ny fankahalana tsisy ambiny izany fa fodoraina amin'ny ran'i Jesosy a, ny vava ratsy rehetra izay alefan'ny fahavalo dia tsisy mahakasika anay izany fa ny flèche izay alefany dia potipotika eny am-pandehanana, raraka amin'ny tany tahaka ny rano izany ary tsy azo raofina intsony. Miala koa ny devoly mpitondra aretina rehetra, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, potipotena amin'ny ran'i Jesosy ny devoly mpitondra aretina rehetra, tsy manan-kery aminay amin'ny ran'i Jesosy avy any Nazareta, efa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy ratsy rehetra dia efa resy amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly Jezebela, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, miala aminay tsirairay avy, efa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devolin'ny sirène, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, fa resy nareo, miala koa ny devolin'ny dragona, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy devolin'ny dragona, very an-davaky ny helo devolin'ny dragona, tapatapahana amin'ny sabatry ny Tompo, tapatapahana amin'ny sabatry ny Tompo, efa resy ny devolin'ny dragona, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala ny fanahy ratsy izay manafika ny ankohonanay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala devolin'ny accident, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place-nareo, efa resy nareo, miala nareo, miala ny devoly manapitsofina rehetra tsy henoina ny tenin'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, miala ny devoly manampina maso rehetra, manampina ny fanahy rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, fodorana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, efa resy nareo, miala ny asa matsitara rehetra, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devoly vazimba, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo ny place-nareo, potehina amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, miala ny devolin'ny kalanoro, dorana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny place-nareo, miala ny devoly ny ozona rehetra izay mitsangatsangana an'ohatra, izay miteniteny ratsy anay, ny ozona rehetra tsisy ambiny izany fa potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ny fanaratsiana, ny fifosana tsisy ambinina aminay izany, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ny vava ratsy rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsisy mahakasika anay, tsy mahakasika ny ankohonanay, miala ny devoly ny fanahirahana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravakinely ny place-nareo, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy ratsy rehetra efa resinareo, devoly aloky fahafatesana, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny zanak'Andriamanitra tsirairay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravakinely ny place-nareo, efa resinareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravakinely ny place-nareo, ran'i Jesosy mandrakizay, mangataka ny ran'i Jesosy handrafitra anao amin'izay, mangataka ny ranao Jesosy handrafitra anay, rakofy amin'ny ranao Jesosy ny ankohonanay, ny tenanay, rakofy amin'ny ranao Jesosy a, ny momba anay manontolo, rakofy amin'ny ranao zay Jesosy a, ny ankohonanay, ny tenanay, izao asanao izao Tompo a, rakofy amin'ny ranao, rakofy amin'ny ranao Jesosy, rakofy amin'ny ranao Jesosy a, ny momba anay manontolo, rakofy amin'ny ranao Jesosy satria mila anao izay ka misaotra Tompo ô, midera Jesosy a, manaja Jesosy a, Ny voninahitra ho Anao Jesosy, ny voninahitra ho Anao aho, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria, misaotra Tompo, misaotra Tompo ô, Aleloia, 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 Amen, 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 Aleloia, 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 misaotra ny Tompontsika, Aleloia, misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fanafahan'i Jesosy antsika, ny hafandroana ny asan'ny fahavalo rehetra, andraso aloha fa alako ny chargeur. Betsaka kely ny téléphone. Isaorantsika ny Tompo a. ny amin'ny fanafahan'ny Tompo antsika satria Izy no Mpanafaka, dera ho Azy, haja ho Azy. Ny Tenin'Andriamanitra izany anio, araka ny nambarako teo, dia momba ny amin'ny Fanahy Masina. Ny anio izany sy amin'ny alakamisy satria amin'ny alahady dia Pantekote. Ka izay no mahatonga ny hoe Tenin'Andriamanitra momba ny Fanahy Masina izany no horaisintsika izany anio. Dia ny teny izany hovakintsika dia ao amin'ny Korintiana voalohany. Korintiana voalohany toko fahenina. Korintiana voalohany toko fahenina, ny amin'ny teny izany momba ny amin'ny hoe isika izany dia tempolin'ny Fanahy Masina. Tempolin'ny Fanahy Masina. Ka tokony manao ahoana izany ny momba antsika izany satria tempolin'ny Fanahy Masina izany isika. Raisintsika izany ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny azafady, ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahenina dia horaisintsika ny ao amin'ny andininy faha-18 ka hatramin'ny andininy faha-20 ihany. Io izany no raisintsika momba ny amin'ny ampahafantarana tsara hoe ny amin'ny Fanahy Masina izany satria amin'izay mazava tsara amintsika izany ny tokony tena hoe ahatsapantsika ny amin'ny Fanahy Masina, lehibe indrindra ny Fanahy Masina, lehibe indrindra Izy. Ka manambara izany momba ny amin'ny tenantsika izany anio satria tempolin'ny Fanahy Masina isika. Raha mahatsapa ianao fa tempolin'ny Fanahy Masina dia manao ahoana moa no tokony ho fitondran-tenantsika izany eo anatrehan'Andriamanitra izany? Hovakintsika ny teny ao amin'ny bokin'ny Korintiana voalohany andininy toko fahenina azafady, Korintiana voalohany toko fahenina andininy faha-18 ka hatramin'ny faha-20 ihany no hovakintsika. Fa afaka vakinao manomboka amin'ny andininy voalohany mihitsy dia afaka vakinao miadana tsara ny tenin'Andriamanitra. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Mandosira ny fijangajangana. Izay fahotana rehetra ataon'ny olona dia eny ivelan'ny tena ihany, fa ny fijangajangana kosa dia manota mihatra amin'ny tenany. Ahoana àry, moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo dia tempolin'ny Fanahy Masina, izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra? Koa tsy tompon'ny tenanareo ianareo, fa olom-boavidy ianareo, koa mankalazà an'Andriamanitra amin'ny tenanareo. Amen. Ry havana, eto izany dia momba ny amin'ny hoe ialana andosirana ny amin'ny fijangajangana. Tena mila miala tanteraka ary tena hoe mitsoaka mihitsy izany ny amin'ny fijangajangana. Mazava be ny tenin'Andriamanitra eto satria ny tenantsika izany izay mahatsapa tena hoe miteny hoe kristiana, hoe manaraka an'i Jesosy dia tempolin'ny Fanahy Masina. Tempolin'ny Fanahy Masina. Ka raha tempolin'ny Fanahy Masina isika dia tokony tsy ho an'ny fahotana intsony ny tenantsika. Amen. Tokony tsy ho an'ny fahotana intsony ny tenantsika. Fa raha ohatra ka mbola anatin'ny fahalotoana isika dia tsy mitoetra anatintsika mihitsy ny Fanahin'ny Ray. Satria ny Fanahy Ray izany mazava be hoe Fanahy Masina, masina. Ny Fanahy Masina dia masina toa ny Ray. Izay ilay tenin'Andriamanitra efa tonga tamintsika teto an, tamin'ny eto amin'ny en direct angamba nahatongavana izay teny izay an, na tamin'ny vidéo nataoko an, manambara ny amin'ny hoe isika izany an, dia tokony ho masina satria ny Tompo Andriamanitra antsika dia masina. Baiko ny Tompo Andriamanitra mihitsy an, tamin'ny ireo zanak'Israely izany any amin'ny bokin'ny Levitikosy an, toko faha-19 andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa. Ndao vakintsika ihany ny teny. Levitikosy toko faha-19 andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa. Misaotra Fanahy Masina. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary ny Tompo niteny tamin'i Mosesy hoe, Mitenena amin'ny fiangonana manontolo, dia ny zanak'Israely hoe, Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Amen. Hitanareo izany? Eto izany ny Tompo Andriamanitra mihitsy, Izy Tompo mihitsy no niteny tamin'i Mosesy tamin'izany fotoana izany. Niteny izany tamin'i Mosesy hoe, Mitenena amin'ny fiangonana manontolo, dia ny zanak'Israely hoe, Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Amen. Anio tonga amintsika koa ny teny, ny Baiboly dia antsika, ho antsika izay miaina amin'izao fiainana izao. Ka tonga amintsika koa izany ny teny, satria ny Baiboly dia tenin'Andriamanitra, hafatra avy amin'Andriamanitra. Ka ny teny dia tonga amintsika mihitsy eto hoe, Izy izany no miteny amintsika izany Tompo Andriamanitra antsika hoe, Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Amen. Raha masina Andriamanitra dia tsy tiany isika tsy ho masina. Raha miantso ny anarany Izy, raha miantso ny anaran, raha miantso ny anaran'Andriamanitra isika dia tokony miantso Azy amin'ny fahamasinana, satria Andriamanitra masina dia tokony ho masina koa tsika zanany. Baikony mihitsy eto, baikon'Andriamanitra mihitsy eto. Baikony mihitsy ny teny eto amin'ny Levitikosy hoe aoka ho masina ianareo. Amen. Aoka ho masina ianareo satria masina ao Tompo Andriamanitrareo. Amen. Raha ohatra ka Izy no miteny amintsika an'izany tokony hoe ankatoavintsika. Nefa be dia be ny tsy mankatoa fa vakiana fotsiny ny teny dia mbola miaina anatin'ny fahalotoana ihany. Dia tsy eo mihitsy ny fahamasinana. Nefa ny baikon'ny Tompo Andriamanitra ilay fahamasinana. Izay no ahafahan'ny Fanahy Masin'Andriamanitra mitoetra ao anatintsika. Amen. Izay no ahafahan'ny Fanahy Masin'Andriamanitra mitoetra ao anatintsika satria Andriamanitra no mibaiko antsika hoe aoka ho masina ianareo satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Amen. Rehefa zanak'Andriamanitra izany isika dia tsy maintsy isika masina ho toa ny Raintsika. Satria ny zanaka tsy maintsy manahaka ny Ray. Tsy maintsy manaraka ny Raintsika. Manaraka ny tenin'ny Raintsika isika raha te hiditra ny lanitra. Amen. Hiverintsika ao amin'ny bokin'ny Korintiana voalohany toko fahenina teo. Manambara manambara tsara ny amin'ny hoe itsika dia tempolin'ny Fanahy Masina ny tenantsika, hoy ny tenin'Andriamanitra eto. Clair be ilay teny. Tsika dia tempolin'ny Fanahy Masina. Izany hoe tranon'ny Fanahy Masina izany ny tenantsika. Tranon'ny Fanahy Masina ny tenantsika. Ka raha tranon'ny Fanahy Masina ny tenantsika dia tokony tsika ho masina fitondran-tena. Tokony ho masina fitondran-tena isika satria tsy hitoetra ao anatintsika mihitsy ny Fanahy Masina raha maloto fitondran-tena isika, satria izany hoe masina izany. Ny fanahy ratsy no haka ny place-n'ny Fanahy Masina raha ohatra ka hoe anatin'ny fahalotoana isika. Izay tompoko, tsisy zavatra hoe azontsika amboarimboarina mihitsy fa zeraintsika na miaina anatin'ny fahamasinana na zeraintsika miaina anatin'ny fahalotoana, izany hoe tsy fahamasinana izany. Fa rehefa miaina anatin'ny fahamasinana isika dia mitoetra ao anatintsika mihitsy ny Fanahy Masin'Andriamanitra. Izy ilay Fanahin'ny Ray. Satria izay ilay baikon'ny Ray ho antsika, zanany rehetra, izay miantso Azy hoe Ray, izay miantso an'i Jesosy Tompo hoe Tompoko, dia tsy maintsy masina tahaka ny Tompo Andriamanitra antsika tsika. Ahoana moa no haintsointsika ny Tompo nefa tsika mbola andeha mijangajanga ihany? Nefa tsika mbola mandeha miteny ratsy ihany? Nefa tsika mbola mandoto ny tenantsika amin'ny toaka sy ny rongony na amin'ny sigara? Ry havana, tsy azontsika andengaina ny Tompo Andriamanitra antsika. Fa rehefa te hiditra lanitra isika, te ho zanak'Andriamanitra isika dia miteny tsika hoe miaina anatin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Satria mazava be ny tenin'Andriamanitra eto hoe ny tenanareo, ny tenanareo dia tempolin'ny Fanahy Masina. Amen. Tempolin'ny Fanahy Masina ny tenanareo. Ka tokony tsy hiaina anatin'ny fahalotoana intsony isika. Eto dia mazava be ny tenin'Andriamanitra hoe mandosira ny fijangajangana. Amen. Hatreo aloha izao. Mandosira ny fijangajangana. Misy ny olona miteny hoe mpivavaka, miantso ny Tompo aho, mivavaka nefany mbola mijangajanga, mijangajanga na amin'ny maso fotsiny ary. Ry havana, ok tsika hitandrina fa mazava be ny tenin'Andriamanitra, ny Tompo mihitsy no niteny. Raha ohatra ka mijery vehivavy fotsiny lehilahy iray ny mijery fotsiny dia efa mijangajanga zany atrehan'Andriamanitra. Amen. Efa mijangajanga zany. Ka tokony hitandrina zany isika. Hitandrina momba ny tenantsika manontolo, loha ka hatramin'ny faladia. Izay ilay hoe tokony ho masina tanteraka isika satria mazava be ny tenin'Andriamanitra hoe ny tenanareo, ny tenantsika mihitsy no ilaina masina, ny tenantsika. Tsy hoe akory aa ny tanako ihany izany no hamasiniko, aa na ny na ny vavako ihany no hamasiniko, tsy hiteny ratsy intsony ahako. Tsia tompoko, momba antsika manontolo, ny tena, ny aina, ny fanahy. Any amin'ny bokin'ny Tesaloniana no misy izany teny izany. Tsy maintsika manamasina ny momba antsika manontolo. Izay tsika vao tafiditra ny lanitra. Ny tena, ny aina, ny fanahy. Tsy maintsy mitambatra ireo telo ireo. Tsy maintsy tsika mandeha araka ny fahamasinana sy ny fahamarinana na ivelany na anatiny, na fitafiana izany. Tsy hoe akory hoe zanak'Andriamanitra dia tena hoe iny fa tena hoe manaonao foana be. Dia hoe masina ve ry havana, tsy azontsika atao ny misangisangy amin'ny fanahintsika. Tsy maintsy tsika tanteraka anatrehan'i Jesosy satria ny Tompo mila antsika ho tanteraka, izay vao tafiditra lanitra isika. Ary mazava be ny tenin'Andriamanitra hoe izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo, any amin'ny Hebreo 12 14 izany teny izany. Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Mila antsika masina. Araka ny teniko teo hoe ny Fanahy Masina no ambarantsika eto anio ary koa amin'ny alakamisy. Amen. Soratsika lehibe mihitsy ny Fanahy Masina malala satria Izy no mitarika eto, Izy mihitsy no eto. Eto Fanahy Masina ary raha mino ianao dia any aminao koa Fanahy Masina. Aleloia, aleloia. Any aminao koa Fanahy Masina raha mino ianao, raha tena hoe tena hoe mi-concentrer tsara ianao, raha tena mino ianao dia any aminao ny Fanahin'ny Ray. Ka aoka tsika tena hoe ho feno ny Fanahy, ho feno ny Fanahy, hirehitra foana ao amin'i Jesosy. Tohizako ny tenin'Andriamanitra. Andininy 18 averiko indray mpandeha ilay izy an. Mandosira ny fijangajangana, izay fahotana rehetra ataon'ny olona dia eny ivelan'ny tena ihany, fa ny mpijangajanga kosa dia manota mihatra amin'ny tenany. Amen. Eo izany ilay izy. Ny mpijangajanga dia tena hoe mihatra amin'ny tenany. Ny fahotana rehetra izay ataon'ny olona, hoy ny tenin'Andriamanitra eto an, dia ivelan'ny tena ihany. Fa ny fijangajangana dia tena hoe manota izany mihatra amin'ny tenany. Mandoto ilay tempolin'ny Fanahy Masina, mandoto ilay tempolin'Andriamanitra. Tena hoe mandoto mihitsy ny anaran'Andriamanitra satria ny Fanahy Masina dia Andriamanitra ihany. Andriamanitra ihany ny Fanahy Masina. Mazava be koa ny tenin'Andriamanitra anankiray manambara hoe izay manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mba hosomban'Andriamanitra ihany koa. Hosomban'Andriamanitra ihany koa izay manimba ny tempolin'Andriamanitra. Ka tokony hitandrina isika. Tokony hitandrina mafy isika satria Andriamanitra dia tsy mivazivazy amintsika. Raha ohatra ka te ho hiditra ny lanitra, raha ohatra ka te ho zanak'Andriamanitra dia tsy maintsy manaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy maintsy mankatò, tsy mivilivily fa mahitsy hatrany an-danitra. Amen, amen, amen. Tsy maintsy mahitsy hatrany an-danitra rehefa te hanaraka ny sitrapon'Andriamanitra, rehefa te hiditra ny lanitra. Tsy azo ataontsika ny mandeha havia havanana nefa ny hoe te hiditra ny lanitra. Tonga dia amin'ny lalana mahitsy ny mandeha rehefa hanaraka an'i Jesosy fa tsy vilivily. Izay ny miaraka amin'ny Tompo. Raha vao mivily dia mianjera izay, fa mila antsika mahitsy an, na dia terana lalana, tena kely io lalana mandeha any an-danitra io an. Tsy maintsy ahitsakitsana avokoa ny momba antsika manontolo, ny momba ny nofo, ahitsakitsana avokoa. Tsy hisy zavatra apetapetaka amin'ny tenantsika intsony, ahitsakitsana avokoa, ny fanahy ihany no tafiditra any an-danitra. Ny fanahy irery ihany tafiditra any an-danitra. Ka tokony tena hitandrina mafy isika tompoko. Dia eto ny tenin'Andriamanitra manambara koa izany hoe, ny faha-19, Ahoana àry? Moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo dia tempolin'ny Fanahy Masina, izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra? Amen. Hitanareo izany? Eto izany dia fanontaniana nepetrak'i Paoly Apostoly hoe, Ahoana àry? Moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo dia tempolin'ny Fanahy Masina izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra. Amen. Mahafinaritra be anie izany e! Tena hoe raiso ara-bakiteny mihitsy ilay teny izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto. Tsy fantatsika ve? Tsy fantantsika ve fa ny tenantsika, ok ianao hieritritra ny tenanao amin'izay manatrika anao mihitsy ny tenanao eo aminao, ny tenantsika dia tempolin'ny Fanahy Masina, tempolin'ny Fanahy Masina. Aza mijery fiangonana etsy eroa izany, hoe fiangonana ohatran'izao, ry ivavahana ry tempoly ry. Eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara fa ny tenantsika, ny tenantsika no tempolin'ny Fanahy Masina. Ny vatantsika izany, ny tenantsika izany no tempolin'ny Fanahy Masina. Ka raha tempolin'ny Fanahy Masina ny tenantsika, manao ahoana ny fanajantsika an'io tempolin'ny Fanahy Masina io? Tokony hajaintsika tsara io tempolin'ny Fanahy Masina izay eo amintsika io. Satria isika izany no tempolin'ny Fanahy Masina. Tokony tena manaja ny tenantsika izany isika. Satria tokony ho masina isika araka ny tenin'ny Tompo, araka ny tenin'ny Ray ary amin'ny Levitikosy. Tokony ho masina isika satria ny Raintsika dia masina. Izay no mahatonga ny hoe Fanahy Masina. Izy mihitsy no mitoetra ao anatintsika. Raha ohatra ka ratsy ny fitondran-tenantsika, raha ratsy ny fiainantsika dia tsy afaka hitoetra ao anatintsika hoy aho ilay Fanahy Masina. Fa ny fanahy ratsy no hitoetra ao rehefa tsy mankatò an'Andriamanitra isika. Rehefa tsy mankatò an'Andriamanitra isika. Andininy faha 19 any. Koa tsy tompon'ny tenanareo ianareo. Amen. Hitanareo izany? Koa tsy tompon'ny tenanareo ianareo. Amen. Iza moa no mahasahy miteny hoe tompon'ny tenany? Tsisy antsika anie e! Tsisy antsika. Raha ohatra ka tonga ny fotoana hahafatesantsika, tsika angaha miteny hoe aa, ok aloha fa mbola hijanona kely ety ambony tany aho Tompo ô. Ok aloha za mbola hijanona kely an, mba omeo aloha za 2 na 3 andro. Ry havana, tsisy mahatana ny ainy, tsisy antsika na dia kely akory aza. Ny hitan'ny masontsika, ny momba ny tenantsika, tsisy antsika ety ambonin'ny tany. Ka tokony tsika tena hitandra satria mazava be tena Andriamanitra hoe koa tsy tompon'ny tenanareo ianareo. Rehefa tempolin'ny Fanahy Masina tsika dia tsy tsika no mi-commande, ny Fanahy Masina no mandidy sy manapaka ny momba antsika. Andininy faha-20 farany. Fa olom-boavidy ianareo, koa mankalazà an'Andriamanitra amin'ny tenanareo. Amen. Olom-boavidy ianareo. Olom-boavidy. Amen. Hatreo aloha. Izany hoe novidian'i Jesosy Tompo tamin'ny rany isika. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy no natolony, no natolony ho antsika. Ny ran'ny Tompo no natolony ho antsika. Koa mankalazà an'Andriamanitra amin'ny tenanareo. Mila antsika ny tenantsika ankalazantsika an'Andriamanitra, fa tsy anaovanaovana foana. Mila mankalaza an'Andriamanitra amin'ny tenantsika isika, midera Azy, manandratra Azy, manome voninahitra Azy. Izay no atao hoe tempolin'ny Fanahy Masina. Izay no hoe olom-boavidin'Andriamanitra isika. An'Andriamanitra isika. Ny ran'i Jesosy no natolony ho antsika. Ran'i Jesosy no nalatsany ho antsika. Nalatsany ho antsika ny rany. Inona no valiny omentsika ny Tompo? Inona no valiny omentsika ny Tompo? Manana trosa anie isika e! Ny trosantsika dia ny maka toa an'Andriamanitra, manao sitrapon'Andriamanitra. Ny rany natolony teo ambony hazo fijaliana ho antsika. Dia tokony isika tena hoe hijoro hankatoa Azy, hanaja Azy ary hanome voninahitra Azy. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika Jesosy. Hivavaka isika izao. Hitondra ny tenantsika anatrehan'ny Tompo isika, hivavaka isika, hibebahantsika amin'i Jesosy, hankalazantsika Azy, hanandratantsika Azy, satria Andriamanitra lehibe indrindra Izy. Ka hiomana isika tompoko a, hivavaka hitondra ny tenantsika eo anatrehan'ny Tompo. Aoka isika tena hoe hahatsapa tokoa fa ilay Fanahy Masina iray dia Fanahy lehibe izay afaka hanamboatra antsika, Izy no mikarakara antsika rehefa tena ao Aminy tokoa isika. Aoka isika tompoko handohalika, hangataka ny famindram-pon'ny Tompo ho eo anatrehan'i Jesosy, hangataka ny famindram-pony, mandoleva koa ianao raha afaka mandohalika, raha tsy afaka mandohalika moa ianao ny Tompo no mahita ny amin'ny tsy fahafahanao, fa raha afaka mandohalika ianao dia mandoleva eo anatrehan'ny seza fiandrianan'ny Ray, satria Izy no afaka manova antsika, Izy no afaka mikarakara antsika, koa isika handohalika hitondra ny tenantsika eo anatrehan'ny Tompo. Ento ny tenanao anatrehan'i Jesosy mba tena hankatoa ny Fanahy Masina tokoa tsika amin'ny fiainantsika, satria Izy ilay Fanahy Masina iray lehibe indrindra tia antsika ary tiany isika ho tranony, ho tempoliny, afahany mitoetra, afahany manambara izay sitrany rehetra. Izay no tian'ny Fanahy Masina dia ny hitoetra ao anatintsika mba hankalazantsika ny Ray, hiderantsika ny Ray, hanaovantsika ny asan'Andriamanitra amin'ny andro izay dalovantsika ety ambonin'ity tany fandalovana ity. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao izay Jesosy. Misaotra Ray a, satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Misaotra ny amin'ny teny izay tonga taminay anio. Misaotra Ray satria manambara ny amin'ny Fanahy Masinao. Misaotra Fanahy Masina satria eto Ianao. Eto Ianao Fanahy Masina miasa, mampianatra anay ary tonga Ianao hanavao anay. Fanahy Masina ô, misaotra Anao satria Ianao mihitsy ilay Ray, Ianao mihitsy ilay Andriamanitra tokana, Ianao mihitsy ilay Tompo Jesosy Kristy Tompo, Ianao ilay telo fa iray. Fanahy Masina ô, midera Anao izahay. Fanahy Masina ô, mankalaza Anao izahay. Satria Ianao dia be fitiavana, be famindram-po aminay, ary tianao izay ho tempolinao. Tianao izay ho tranonao, Fanahy Masina ô. Ka indreto izay Fanahy Masina malala ô, miantso Anao. Mangataka ny famindram-ponao izay. Mifona aminao Fanahy Masina, mifona aminao raha ohatra ka nandray maivana ny momba anao satria tempolinao izay tranonao izay. Eny, personne ianao maheno anao ary mahafantatra ny momba anay tsirairay avy satria ianao no Andriamanitra. Ka mangataka ny famindram-ponao. Ray malala ô, tsisy toa anao satria ianao no lehibe indrindra, ianao no mpanavao. Enao no afaka manova anay asa ny tananao. Mamelà anay Jesosy ny amin'ny tsy fahatanterahanay. Mifona Tompo ô satria Jesosy ihany irahanao dia nalatsakao noho ny tsy fa mendrenay tsirairay avy. Tsy mendrika izahay Jesosy nefa ny Tompo ô ny ranao nalatsakao teo ambony hazofijaliana Jesosy a! Nitondra ny heloka Ianao, nitondra ny fahotana Ianao Jesosy a! Ianao Jesosy no nizaka Jesosy a! Ny hazo fijaliana, nefa ny Tompo tokony izay tsirairay avy no nitondra ny hazo fijalianay, fa Ianao Jesosy a nizaka ny fahotan'izao tontolo izao, nizaka ny fahotan'izao tontolo izao Ianao Jesosy malala ô! ka mamindrà fo aminay. Misaotra Anao Jesosy ny amidrasanao ny fahotanay ka mamindrà fo aminay Tompo ô. Mamelà anay. Mamelà anay Yeshua Mashiah. Mamindrà fo aminay Ianao. Mamelà ny helokay Ianao. Diovy amin'ny ranao soa izay. Diovy amin'ny ranao soa ny fisainanay tsirairay avy. Ok Ianao hanadio ny fisainanay Jesosy a, amin'ny ranao soa. Tompo malala ô, eo koa ny amin'ny fijerinay. Diovy ny masonay mba hanome voninahitra Anao. Diovy ny masonay mba hijery am-pitiavana mandrakariva izay sitrakao. Diovy koa ny vavanay ny amin'ny fiteninay izay tsy araka ny sitraponao. Mamindrà fo aminay Anao. Sasao amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa ny vavanay. Diovy ny vavanay Tompo ô, raha ohatra ka nandratra olona izay. Diovy vavanay Tompo ô, raha ohatra niteniteny foana izay. Diovy vavanay Tompo ô, raha ohatra Jesosy a, tsy nananatra olona tokony hanarina izay, fa nanaraka ny fanaon'ny olona. Mamindrà fo Jesosy, mamelà ny helokay. Tompo malala ô, amboary izay mba ho mendrika ho Anao, satria tempoly masinao izay Fanahy Masinao, amboary izay mba tena ho mpanomponao tokoa, mba tena ho tempolinao tokoa Fanahy Masina, ka tsy hanala baraka ny anaranao Ray. Tompo malala o, diovy koa ny sofinay, izay renesinay rehetra tsy araka ny sitraponao. Diovy ny sofinay Jesosy a. Diovy ny sofinay Yeshua, mba hadio. Sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao ny sofinay tsirairay avy, mba hadio ho Anao. Mba hadio ho Anao Jesosy a. Mba hihaino mandrakariva ny anatrao, mba hihaino mandrakariva izay tianao ho ataonay, ary mba haka toa Anao. Mba haka toa Anao Jesosy a, fa tsy hanampin-tsofina izay amin'ny fananaranao. Fa tena hihaino tokoa ny anatra izay ataonao aminay. Jesosy Tompo o, diovy koa ny fonay, diovy ny fonay satria tempolinao ny fonay, tempolinao ny fonay. Yeshua. Diovy ny fonay mba ho fo nofo, alao ny fo vato aminay tsirairay avy. Alao ny fo vato aminay tsirairay avy. Diovy ny fonay ho fo nofo, Jesosy o, mba hahafahanao mitoetra ao anatin'ny fonay, satria tranonao izay. Sasao amin'ny ranao Tompo ny fonay tsirairay avy, asan'ny tananao. Sasao amin'ny ranao izay Tompo ô, mba ho mendrika ho Anao irery ihany. Jesosy Tompo ô, ny tananay koa sasao amin'ny ranao ny tananay tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tananay tsirairay avy. Eo koa Jesosy ny tongotray. Diovy Jesosy ny tongotray amin'ny ranao soa. Izay nalehan'ny tongotray Tompo tsy araka ny sitraponao. Aoka Ianao hanadio Jesosy ny tongotray amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tananay tsirairay avy Jesosy. Izay nokasihan'ny tananay Tompo. Aoka Ianao hanadio ny tananay. Aoka Ianao Tompo hanadio ny tongotray Jesosy a. Izay nalehanay tsy araka sitraponao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy a. Ny dian-tongotray. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Ny fandrika izay nataon'ny fahavalo taminay Jesosy. Aoka Ianao Tompo handrava sy hanadio izany Jesosy. Tompo malala o. Mangataka aminao koa Jesosy a. Diovy Jesosy a. Amin'ny ranao koa Jesosy a. Ny momba anay manontolo. Ny taovanay. Ny tenanay. Tompo o. Sotronay Jesosy ny ranao. Sotronay Tompo ny ranao Jesosy hanadio ny taovanay manontolo Jesosy a. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny taovanay. Diovy amin'ny ranao Jesosy a. Aoka ny ranao hikoriana ao anatinay. Aoka ny ranao hikoriana anatinay Jesosy amin'ny lalan-dranay satria zanakao izay. Zanakao izay Yeshua. Aoka ny ranao hikoriana ao anatinay. Aoka ny ranao hikoriana ao anatinay, satria zanakao izahay. Aoka ny ranao handoro ny aretina izay mitady hiforona ao anatin'ny vatanay. Aoka ny ranao handoro, Jesosy a, ny aretina izay mitady hiforona anatin'ny vatanay. Aoka ny ranao, Tompo, hanadio ny taovanay manontolo. Hanadio ny taovanay manontolo, Jesosy a, ny ranao soa. Ny ranao soa, Yeshua. Diovy amin'ny ranao izay. Diovy amin'ny ranao izay Tompo malala o. Satria no dokotera ambony dokotera rehetra. No dokotera ambony dokotera rehetra. Tompo malala o. Mamelà ny helokay. Mifona koa izay ho an'ny ankohonanay tsirairay avy eto amin'ny Tompo ny ankohonanao raha manana ankohonana ianao. Mifona izay Tompo o ho an'ny ankohonanay tsirairay avy. Tompo malala mamindrà fo. Mamelà ny heloky ny tsirairay avy ianao. Mamelà ny heloky ny tsirairay avy ianao Jesosy malala ô. Oka Tompo ô ny ankohonanay Jesosy a. Diovinao amin'ny ranao koa Jesosy a. Mamelà ny tsirairay avy ianao. Tompo ô mifona izay ho an'ny tany. Mifona izay ho an'ny tany Jesosy ô. Ho an'izao tontolo izao Jesosy. Tompo malala ô. Maro zavatra miseho eran-tany. Ny faharatsiana etsy sy eroa Yeshua. Mangataka ny famindram-ponao. Mamelà Jesosy a, ireo olonao Jesosy a, izay ao anatin'ny guerre Jesosy, izay ao anatin'ny guerre Jesosy a. Mamindrà fo Ianao. Avoty ny zanakao Jesosy izay ao anatin'ny guerre. Avoty Jesosy a, ireo feno alahelo Jesosy a, ireo izay miantso Anao Jesosy. Tompo ô, kasiho koa ireo izay tsy mahalala Anao Jesosy malala ô. Ok Ianao hampahafantatra Jesosy an'izy ireny. Tompo ô, mitondra am-bavaka kosa Jesosy a, an'ireo any amin'ny tany. izay efa misy mosary Jesosy o. Ok Ianao Jesosy hamindra fo a, mamindra fo Tompo o amin'ireo asan'ny tananao. Mamindra fo amin'ny asan-tananao Tompo o amin'ireo olona tsy manana hanina hohanina Jesosy a. Na zazakely Jesosy tsy zavatra hosotroina Tompo o. Jesosy a vonjeo ny asan-tananao. Vonjeo ny asan-tananao Ray malala o. Mangataka ny herinao. Ok Ianao Ray malala o. Hanome an'ireo tsy manana. Ok Ianao hanome an'ireo tsy manana Jesosy a. Ok Ianao hanome rano ny tsy manana ho sotroina. Ok Ianao hanome sakafo ny tsy manana kohanina Jesosy o. Mamindrà fo Jesosy amin'ny zava-mambehivavy Ianao satria Ianao no Mpamonjy Jesosy. Ianao no Mpamonjy Jesosy o. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka aminao izay Fanahy Masina. Ok Ianao hameno anay tsirairay avy. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy Fanahy Masina. Mila ny herinao izahay. Mila ny herinao izahay amin'izao ora sy fotoana izao. Fanahy Masina ô fenoy Anao izahay. Fenoy Anao Fanahy Masina izao toerana izao. Fenoinao Fanahy Masina ny tenako. Mangataha Fanahy Masina Ianao hameno anao koa ny Fanahy Masina. Mangataha Aminy Ianao. Fanahy Masina ô fenoy Anao izahay. Fenoy Anao Fanahy Masina ny ankohonako. Fenoy Fanahy Masina ny toerana misy anay tsirairay avy. Fenoy Fanahy Masina ny asanao Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka ny afonao hameno anay Fanahy Masina. Mila Anao izahay. Eny, tsy miandry ny andro Pantekosta izay Fanahy Masina, fa Ianao dia afaka mameno anay isan'andro isan'andro rehefa mitandrina ny tempolinao izahay. Dia ny tenanay izany. Fanahy Masina ô fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hanjaka ao anatinay. Aoka Ianao hanjaka ao anatinay. Fenoy Anao ao Fanahy Masina. Fenoy Anao ao Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno indray ny tempolinao. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Mila ny afonao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka ny afonao hanadio ny momba anay manontolo. Aoka ny afonao hanadio ny momba anay manontolo Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno indray ilay solika ao anatinay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay mitafotafo Fanahy Masina. Mila Anao izahay. Ianao ilay afo. Ianao ilay afo ny Ray. Ianao ilay mandevona ny fahavalo rehetra. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Ianao ny Fanahy Masina amin'ny lamosinao. Raha mino ianao dia mameno anao ny Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay mitafotafo Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Aoka Ianao hampafantatra ny tsy hita Fanahy Masina. Tariho izahay. Tariho izay hampalalao izay sitrakao. Aoka Ianao hampiambina anay mandrakariva Fanahy Masina amin'izay fandrika mety ho hisy ao anoloanay. Ampahitao Fanahy Masina, azavao aminay, ampianaro izay Fanahy Masina, ovay izay Fanahy Masina mba tena ho mendrika ho Anao. Fanahy Masina ô amboary izay, amboary izay Fanahy Masina ô, aoka Ianao hanala izay tsy Anao ao anatinay. Fanahy ny Ray. Aoka Ianao hanoro anay foana izay tokony hataonay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahy mpanolo-tsaina Fanahy Masina. Aoka Ianao hanolo-tsaina anay. Aoka Ianao hanolo-tsaina anay. Omeo fahendrena izay Fanahy Masina. Omeo fahendrena izay. Aoka Ianao hameno anay ny fahendrenao. Aoka Ianao hameno anay ny fahendrenao. Tolory saina izay Fanahy Masina malala ô. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay. Aoka Ianao hanavao anay. Aoka Ianao hanavao anay. Fanahin'ny fahamarinana. Aoka Ianao hitari-dalana anay amin'ny fahamarinana Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahin'ny fahamarinana. Aoka Ianao hitari-dalana anay amin'ny fahamarinana Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao izay Fanahy Masina o. Anao ilay Fanahin'ny Tompo. Anao ilay Fanahin'ny Tompo. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hanavao anay. Aoka Ianao hanavao anay. Fanahin'ny fanasitranana. Aoka Ianao hanasitrana ny zanakao tsirairay avy izay tsy salama amin'izao ora sy fotoana izao. Ianao no dokotera ambony dokotera rehetra Fanahy Masina. Aoka Ianao hikasika izay tsy salama Fanahy Masina. Aoka Ianao hanasitrana ny zanakao izay tsy salama satria Ianao dokotera ambony dokotera rehetra. Fanahy Masina ô mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô mila Anao izay. Amboary izay Fanahy Masina. Sitrano izay tsy salama Fanahy Masina. Sitrano izay marary Fanahy Masina. Enao no dokotera ambony dokotera rehetra Fanahy Masina. Enao ilay mpamindra fo sy mpiantra ka misaotra anao izay. Misaotra Fanahy Masina. Mifona koa izay ho an'ny mpijangajanga rehetra Jesosy o. Mamelà Enao an'izay mpijangajanga rehetra Jesosy malala o. Izay miverina aminao Tompo o raiso izy ireo. Raiso Jesosy izay mibebaka aminao Jesosy anio hiala amin'ny fijangajangany, hiala amin'ny faharatsiany. Tompo malala o, mamindrà fo Ianao, mamindrà fo amin'ny asan'ny tananao. Aoka Ianao Jesosy handray ireo izay mibebaka Aminao. Aoka Ianao Tompo hamindra fo Jesosy amin'ny asan'ny tananao. Mamelà heloka Jesosy. Mamelà heloka Jesosy. Tompo malala o. Ao koa Jesosy ireo izay manaonao foana Tompo o, tsy araka sitraponao Jesosy a, ka miantso Anao izy Tompo o, aoka Ianao Tompo hihaino azy. Aoka Ianao hihaino azy Jesosy a. Vonjeo Jesosy ny asan'ny tananao. Vonjeo ny asan-tananao Jesosy malala o. Izay vonona hiala amin'ny faharatsiany rehetra Jesosy a. Ao koa Tompo ny mpivaro-tena Jesosy a. Ka vonona hiala amin'izany Jesosy dia mamindra fo aminy Ianao. Mamindra fo aminy Ianao Jesosy a. Ao koa Jesosy ny olona amin'ny fitiavam-bola, fitiavan-karena Jesosy raha mibebaka aminao Jesosy a. Mamindra fo aminy Ianao. Mamindra fo aminy Ianao. Jesosy Tompo, Ianao no Mpanafaka. Ianao no Mpanavao. Tompo ô mamindrà foko anao Jesosy amin'izay mpifosafosa, izay mpanaratsy olona Jesosy a, izay tsy mankatò anao Jesosy malala aho ka mifona aminao Jesosy dia okony Tompo hamindra fo aminy. Okony anao hamindra fo aminy Jesosy a, mamelà Jesosy ny asan'ny tananao. Mamelà ny asan-tananao Jesosy malala ô. Izay vonona hiala amin'ny faharatsiana rehetra Jesosy malala ô, mamindrà fo ianao. Izay vonona hiala amin'ny ratsy rehetra Jesosy malala ô, okony anao hamindra fo Jesosy malala satria Andriamanitra tsara ianao. Andriamanitra tsara Ianao Jesosy a, ary tsy misy toa Anao. Ianao no Mpamonjy, Ianao irery ihany no Ray lehibe indrindra, ary tsy misy toa Anao. Ianao irery ihany ilay Yeshua Mashiah, ary tsy misy toa Anao. Mendrika omem-boninahitra Ianao, mendrika deraina Ianao, mendrika kalazaina Ianao, mendrika sandratra Ianao Jesosy malala o, ary tsy hisy toa Anao. Tsy hisy toa Anao Yeshua Mashiah. Ianao irery ihany ilay Andriamanitra tsara indrindra. Ary tsy misy toa anao. Oh Jesosy o mankasitraka Jesosy a. Midera Jesosy malala mankalaza anao. Mendriko omem-boninahitra anao Ray malala o. Voninahitra ho anao Ray malala o. Misaotra anao. Misaotra anao misandrata Ray o. Misandrata. Satria mendriko hoderaina ianao. Misaotra Jesosy. Misaotra Ray ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Ray ny amin'ny Fanahy Masinao. Misaotra Ray ny amin'ny famangian'ny Fanahy Masinao. Misaotra Ray. Misaotra Yeshua Mashiah. Misaotra. Misaotra Tompo o. Apetrako aminao Jesosy zanakao eran-tany Jesosy arovy zanakao tsirairay avy. Fenoy ny Fanahy Masinao. Arovy Jesosy a. Aoka Ianao andefa ny anjelinao Jesosy hiaro anay tsirairay avy. Aoka Anao Tompo andefa ny anjelinao Jesosy hiaro zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy a. Aoka ny anjelinao Tompo hiaro anay Tompo satria Andriamanitra velona sy mahery no Tomponay. Mankasitraka Jesosy ny amin'ny fotoana teto. Midera Jesosy, mankalaza Jesosy a. Manome voninahitra Anao satria Andriamanitra tsara Ianao ary tsy misy toa Anao. Mankasitraka Jesosy a, mankasitraka Yeshua satria tsisy toa Anao. Ianao irery ihany no Andriamanitra, Ianao irery ihany no Andriamanitra, Ianao ihany no mendrika tompoina Yeshua Mashiach. Ianao irery ihany ary tsy misy toa Anao. Misaotra Yeshua, misaotra Yeshua, misaotra Jesosy Tompo. Misaotra, misaotra Fanahy Masina o, mendrika derainao, mendrika kalazaina Ianao, mankasitraka feno, mankasitraka feno, misaotra Seigneur, Aleloia, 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 dera ho Anao Jesosy, dera ho Anao Jesosy, Sarrasabarabosadabasadadesy. Tori sararada shakadabaradosha kabarabedidashe. Tori dabarashadarabadabashabarabadabashabashkabada. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, mankasitraka Jesosy, mankasitraka Jesosy, mankasitraka Jesosy, midera Anao, midera Anao. Alléluia, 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 Alléluia. Amen, Amen, Amen. Alléluia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoam-bavaka anio an. Dera Azy, haja ho Azy. Mbola afaka manohy hivavaka ianao tompoko a. Raha mbola tsapanao aho feno fanahy ianao, raha mbola misy fotoana dia aoka ianao hanohy ny vavaka amin'ny toerana misy anao. Dera ho an'i Jesosy irery ihany ka mahereza tompoko a. Voninahitra ho Azy irery ihany. Dia amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto a. Raha mbola tsy tonga ny Tompo. Mahereza tompoko dia tahin'i Jesosy daholo ô. Aleloia. Amen. Shalom, shalom.